Hiadiana kosa sy hisorohana ny krizy sy ny disadisa, mialoha, mandritra ary aorian'ny fifidianana no isan'ny hanatanterahana tetikasa Pev Madagasikara. Vola tapitrisa euro no vatsian'ny vondrona eoropeanina entina hanatanterahana izany. Velogisy no tatra izay vaovao izay. Famatsim-bola mitentina tapitrisa euro avy amin'ny vondrona eoropeanina no entina manatanteraka ny tetikasa Pev Madagasikara. Ity tetikasa ity dia natao mba hisorohana amin'ny krizy sy ny disadisa aloha, mandritra ary aorian'ny fifidianana. Ny tetikasa SS na ny centre européen d'appui électoral no manatanteraka ity tetikasa ity miaraka amin'ireo fiarahamonim-pirenena vitsivitsy toy ny KMF sy ny Liberty 32. Ny fananganana ivitoeram-panairana amin'ny krizy mety hitranga no anisan'ny asa voalohany ho atao amin'ity tetikasa ity. Tsara marihana dia ty projet ty tsy hoe miantoka amin'ny fifidianana fa hoe ty projet ty zany raha jerena ny ataontsika hoe processus électoral tokony amin'ity taona ty zany no isy ny fifidianana. Dia zay zany izy hoe ty projet ty tsy miantoka amin'ny fifidianana fa manaraka an'ilay calendrier an'ilay processus électoral ka rehefa mipetraka zany hoe amin'ity taona ty tokony ho isy zay zavatra dia apetraka ilay projet fa tsy hoe miandry zany tsika hoe ao faraikitra dia zay vao hoe andao ary apetraka daholo ny action rehetrarehetra possible ahafahana misoroka an'izay etraketraka sy herisetra misy fandraisany amin'ny fifidianana. Manoloana indrindra ny vanim-potoana ny fifidianana izao dia efa manomboka mametraka ireo paikady sy tetikady rehetra ny vondrona isan'ny tompony mba hahazoana fifidianana demokratika sy ao anaty fitoniana tanteraka. Aritra 20 volana ity tetikasa ity ka tsy hifarana raha tsy amin'ny volana aogositra 2022.